Misy karazany telo ny tombony fandraharana ny fonja eto Mahajanga sy ny faritribony. Itondrany Andriamatoa talepatry ny fandraharana ny fonja fanazavana izany. Misy karazany maro ny établissement pénitentiaire. Misy le fermé, de misy le ouvert, de misy le spécialisé. Raha eto Mahajanga zany de spécialisé de miry Ambrovia, le fitazanan-jazanana madira. De miady amin'ny établissement fermé koa eto Mahajanga, leo Marofoty Ramalala. Ahitana olona roa arivo mahery dia manaraka anazy eo a établissement Saint-Nombert Diany camp pénal. Maromaro ny camp pénal reo, anatin'izany Mangabe, Bealoha, Betsako, izay zany mety Mahajanga zany. Izy ireo dia misy fepetra avokoa ahafahana mivezivezy ao anatiny. Raha ny hoan'ny fonja Marofoty manokana dia tsy maintsy didim-pitsarana, tsy maintsy hoe emy mandat de dépôt ahafahana mampita olona avy eny, zany hoe zany avy any fitsarana. Fa ny mankany amin'ny camp pénal kosa dia misy lalàna fehy koa izy io. Ny olona mankany amin'ny camp pénal dia tsy maintsy mivoaka amin'ny antsoina hoe commission de sélection de détenus corvéables, satria camp pénal raha malala amin'izay mahasemy liberté azy zay a malalaka ireo fonja iny miasa ataony dia asa fambolena amin'ny tany fandraharana ny fonja. Tsy tanina vao fonja io fa tany ny fandraharana ny fonja izay natao indrindra hanamaivanana sy hanampiana ny sakafondreo vao fonja ty anatiny ity, satria be dia be le voafonja indraindray mitady tsy haraka ny sakafo dia napetraka ireny camp pénal ireny mba hanamaivanana an'izay sy hanatsarana an'izay sakafona voafonja zay. Tsy ny voafonja rehetra akory no azo alefa any amin'ny camp pénal amin'ireo voafaritra misy eto Mahajanga fa misy commissionna manokana mandinika izany. Commission dia maromaro commission an'izay dia maromaro le olona mandrafitra anazy dia ireny mijery hoe iza ny olona tokony alefa iny amin'ny camp pénal. De rehefa manapaka ny commission dia alefa le olona. Misy maro nefa rehefa ipetra ahafahana mandefa sy tsy andefasana olona anankiray iny amin'ny camp pénal. Voalohany indrindra amin'izany tsy maintsy olona raha latsaka ny 6 mois ny saziny dia mahavita 3 mois le olona. Azo interprétena tsara angamba zay. Zany hoe zany raha 2 mois zany saziny dia tsy mandehatsy azo alefa camp pénal mihitsy izy. Fa raha ma 6 mois ny saziny raha latsaky ny 6 mois dia mahavita tsasaky ny saziny izy zay vao mahazo mandeha. Manoloana n'ilay faty olona hita tao amin'ny camp pénal eny Mangabe dia nanambara ny talepatry ny fandraharana ny fonja fa mbola mitohy ny fampiresahany. Efa mandeha ny procédure, efa mandeha ny enquête rehetrarehetra mahakasika an'io zavatra io mba hahafahana mamantatra hoe iza no namono. Tsara ihany koa mba namarika ty am-piantohana fa misy voafonjanay anankiray dia tsy hita mandrakitia ny androany, tsy fantatra na nankaiza, tsy fantatra na velona, tsy fantatra na maty tamin'ny zavatra io. Eo zany mahatongany amin'ny teny hoe aleo aloha andeha ny famotorana sy fialoko alofan-dolon-dratsy ety amin'ny administration pénitentiaire. Raha le personnel pénitentiaire tompona andraikitra ny fembenan'ny Mangabe no tenenin'ny fitsarana, ambaran'ny fitsarana fa namonan'le olona, izy ny tompona andraikitra mamita ny sazina izy, mamita zay accessoire manaraka an'izay rehetrarehetra zay. Andrasana arak'izany ny fanapaha-kevitra farany avoaka ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fitsarana misy eto Mahajanga.